Azafady fa mbena. Tsy ekeko. Tsy asako azony Ino koa marina iny. nitsohinao zao? Miala tsiny koa Mon père rasty. sy Taloha manenjika fa de tsy tsatsy raha fa ty afara tsy. Ah mbena. Rasty. Ndao mipetsapetsara koa mbena Mipetsapetsaka anao. koa. Comment comment ça va? Plus que ça. Pourquoi? Miala ao rasta. Ne touche pas. Eka. Zao fa zay nao, vazavazanao. Zaho moa ka mbena misy lia matoa avy aty aminao maray. Itantarana va he? Aia koa. Zao ro tantara aminao aloha. Hitanao, tamin'ny herinandro iny zalahy nanao mariage. Fa tsy amin'ny alika aby ny mamo. Kale sy ni-invité. Nareo ka mametaveta Ni invité e. Zao laginy biby henanjao ni invité ni invité. La mba fantatrao mantsy. Photographe tamin'ny raha zao tsy ahafaraty. Mba hazavanao amiko rasy ty maharaty raha zao. Hazavanao amiko henany io. Ndao fa ho hazavany aminao. Hitanao raha io mbena intia. Laha zahay nitifitsy sary, sofiko raiky tsy eny. Niala aby hatramin'ity vavako. Hiko zone. Zao avao ka ty raha manao akory mbena. Valiko olo fa tanilako ao. Niaraky nitifitsy sary zahay. Zao avao problème retouche. Tsy raha fa hay io ty olo aby amy raha zao ny laginy tamin'ny mpamaraty Zany iny. Olo roa. Lafa nitifitsy sary niaraka aminy, tonga de olo raiky avao tavela lafa hentea. Valiko ito aho lafa nitifitsy sary niaraka amiko, tonga de sola. I nisy volony. Raha mahatserika zao. Photographe namorera Io io vavolombelo valiko. Aia tsy mety raha Ah. zao. Rasy telefonareo morovaly nangalaka appareil. Nanino tsy tsy Kay nivonao? photographe tena soa koa. Zao zay Ia nao. tena photographe zao. Manjary velo. Ia kay matity resaky. Zaranao aza tsy nanjary alika Tsy valinao. nanjary. Tamy Raha zao appareil sisa kely. Sisa kely. Kely avao tsy ampanjary azy alika. hot taminareo tato. Andaginy marina Miala. appareil iny. Zao le tena Ok. vasiko marina. Laha zao raha tsy nahazo autorisation hamango le namango Zao marina. izy nahoreko. La hena nitsiboka moramora rasty. Nahita appareil mazava soa aho. Sady zao ane rasty le 13 anao mariage. Tsy lefy mariage nay io lasa manjary velo ty mangalaka anay ao. Photographe taille be io. Le 13 iny mariage nareo Le zao. 13 avril fa valinao ty le mitorakampa tsy latsatsy appareil zao. Raha zao sakinao io. Eh. Fangonjavanjaha volonao misy fofony ty. Tsy re laha amy appareil. Mety amiko photographe zao. Sere zao. Salama aho. Salama tompoko. Ia koa raha de tokony mba nitsibotsibo. Sady valiko ty a. Iha défaut-nao anadahinao rao. Tsy ririnao mare fa mahita appareil zao. Manomboka androany, zaho tsy mila valilahy ho re. Mpamorika ane manao ho re io. Ka siatsiahy mare manjary manisisi ihany salama ho aho. Ok, zao vao io. Hainao hoe tsy mila siatsiahy mare manjary manisisi ihany. Valilahiko rao no atahorako avao fe hilako rozy fa appareil andesindrozy tsy mety amiko. Azafady fa mbena. Tsy ekeko. Tsy asako azony koa Ino marina iny. nitsohinao zao? Miala tsiny Mon père koa sy manenjika rasty. de raha vonoa Taloha fa tampy. tsy tsatsy fa ty afara tsy Bonjour atao. bonjour à tous la mila appareil photographe manjary velo ao. Antanao ty atsemo. Raha zao zavanjaha. Io moa i henany io lafa nanao mariage iny nangalaka appareil raty zao mbao tsy eny ty sofiny. Ty hiny ny valozony. Ty tombony tsy eny. Voahozany e io. Tsy nitsiboka ahy. Ho natoroko azy moa manjary velo zao. Hoe manakory marina fa zava appareil ndaty zao. Ka laha nareo koa tsy tao very souvenir. Zaho vonjonareo malinidiniky na koa tsiko de mandehana manjary velo anareo fa appareil zao mazava iao. Miala aho zay. Tsika rehetra. Maro tanora mahay raha mana talenta. Tsy atao lava gny safafa mandeha gn'ileta.